Anatitra ny arabandray tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv amin'ity alina ity. Nandritra ny fanolorana ny mpikamana vaovao teo anivon'ny gouvernement tao anatin'ny filakevitry ny ministra omaly teny amin'ny lapampanjakana ny avoloa no nanambarany ny filoham-pirenena ny tanjona sy lahara-pameana ho an'ireo ministra efatra vaovao. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotarson. Tokony tsy ho vesatra amin'ny fianakaviana sy ny firenena intsony ny tanora, tanjona amin'ny famerenana ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fiofanana arak'asa ny ahafahana manofana tanoratra ny amin'ny arahetsy isan-taona hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Ary omena seza manokana izany formation professionnelle izany fa ao anatin'izay moa ny enseignement technique. Ny tanjona ao anatin'izany dia mba ahafahantsika manofana tanora ny tanjona ao anatintsika dia ao mitondra voalohany manokely izany dia farafahakeliny any amin'ny 100 000 ny tanora hofana. Amin'ny taona faharoa dia tokony miakatra ny amin'ny 200 na 300 000 any ny taona raiza, ary amin'ny taona fahatelo farany ao anatin'ny izay mandat ny taona nomeny vahoakatsika dia tokony miakatra any amin'ny 300 na 500 000 ny olona hofana. Ny tanjona omena zany dia hoe tokony misy tanora voahofana any amin'ny 1 million any no tanjona ao apetratsika mba hofanina ao anatin'izao eto amin'ny tany sy ny firenena. Ho an'ny ministeran'ny fampianarana, tanjona hoy ny filoham-pirenena ny ampitombo ny isandreo zaza malagasy miditra an-tsekoly. Misy ny zaza malagasy mianatra ankehitriny fa mbola betsaka ary mbola maro ireo zaza malagasy mbola tsy tafiditra an-tsekoly noho ny antony maro samihafa. Noho izany zany tsy maintsy atao miezaka ampitomboiny ny ireo zaza malagasy mahiditra an-tsekoly. Misy tetikady maro apetratsika ao anatin'izany. Anisan'izany ohatra ny fanamavanana ireo ray aman-dreny amin'ireo vola tokony aloha amin'ny fidirana izay ifandraisana tamin'ny filakevitry ministra hoe tsy tokony hisy intsony ny droit d'entrée aloha mba hanamainana ny ray aman-dreny. Anisan'izany ny fanomezana scolaire, anisan'izany ny fanomezana ireo fitaovana maro samihafa toy ny tablier, ary indrindra ihany koa izany zavatra zany mampirisihana ny hoe mba ahafahantsika mampitombo ny salanisa ireo mpianatra izay mianatra. Ny fianatsarana ny fotodrafitrasa kosa no fanamby ho an'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Mila mametraka izao hitantsika fa rehefa nisy ny Covid-19 raha tsisy ny hopitalo manara-penitra tsika ny misahirana no nandraisana amin'ireny marary rehetrarehetra ireny. Zay no ampitombotsika hoe mila ampitombono ny fotodrafitrasa sy ny fampitovana tsy amin'ny tanàn-dehibe ihany fa manerana district mba ho tonga mihitsy any amin'ny commune sasatsasany ny hopitaly manara-penitra. Nilaza kosa ny filoham-pirenena fa noho ny fiainana vaovao lalova no nanovana ny ministra ny mponina Irma Naharimamy. Ministra vaovao misa efatra no niditra teo anivon'ny gouvernement Atsai Christian nanomboka omaly. Samy manana ny fomba fijeriny ny mahakasika an'izay fanendreny izay ny rehetra. Ho an'ny député Lanto Rakotomanga dia tsara ny safidy tamin'ny fanendreny ireo ministra vaovao ireo. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotarson. Tena nojerena ary nosivanina ny mpikamana vaovao efatra mandrafitra ny gouvernement hoy ny député Rakotomanga Lanto, olona manana traikefa eo amin'ny sehatra nanendrena azy izy ireo. Za aloha mahita hoe efa tena jerevana ary efa tena hoe nisivanina zany ireny olona voatendry ho mpikambana vaovao eo anivon'ny gouvernement ny Atsai Christian ireny. Inona moa ny antony tenenako an'izay? Raha ohatra tsika hijery ny ministra ny fahasalamana dia olona efa niasa ao amin'ny ministère, efa PCA teo amin'ny agence des médicaments, efa DG, efa nikirakira zany tokony tsy ho vahiny amin'ny intsony ilay zavatra andrasan'ny filoham-pirenena sy takin'ny vahoaka ao anatin'izay zavatra. Ohatr'izay ihany koa
ny ministra vaovao eo anivo ny tetikasa sy ny formation professionnelle zany dia hitako ihany koa raha ny tao amin'ny CV-ny zany dia efa DG tao izy efa piasa tao amin'izany enseignement technique izany dia hitako zany hoe tokony tsy ho vaovao intsony hoe olona taty ivelany no natao fa promotion mihitsiny no azony tamin'izay zavatra izay raha ijerintsika ny ministry ny fanabeazam-pirenena dia fantatritsika tsara raha matoa ministra Michel fa Marie Michel fa olona efa niara-niasa tamin'ny filohan'ny République ary directeur juridique teo anivon'ny présidence zany noho izany raha ny diplôme ny jerena dia angambany anakiefatra ny doctorat ananany dia amin'ny resaka maromaro économie ny juriste ihany koa izy PDB tiako tenenina zany ny traikefa tena ananan'le olona ny fiarahany miasa ihany koa fatany hoe ohatry ny ahoana ny zavatra endrasan'ny filohan'ny République ohatry ny ahoana ny zavatra tsy azo ny atao amin'ny maha-juriste azy amin'ny mahafantatra ny fiasan'ny filohan'ny République ihany koa izy ny andrasana aminy sisy dia hoe mahaiza miresaka mandamina an'ireo mpampianatra malagasy ireo zay sisa fa mino fa vitany ara-dalàna zany zavatra zany eo amin'ny ministry ny ponina dia iarahantsika mahafantatra matoa solombavam-bahoakany eo dia olona miaina tao anatin'ny sosialy ary tena tsy maintsy manao an'izay asa sosialy izay ny mahasamy hafa azy dia teo raha ny circonscription rery no nijereny sy nanaovany an'ireo asa sosialy sy ny filan'ny vahoaka ireo zany fatany filan'ny vahoaka dia tena Madagasikara mihitsy no hojerevany amin'izao fotoana izao ka dia mampahery amin'ny zareo hoe vitanareo zany nambarany Lantrakotomanga ihany koa fa mazava ny sordalana ho an'ireo ministra vaovao. Ny député Lantrakotomanga dia nilaza fa olona afaka hitondra fampandrosoana avokoa ireo mpikambana efatra vaovao ao anatin'ny gouvernement Tsay Christian. Mifanohitra amin'izany kosa ny fomba fijery ny député Tima Vofity tao Antsimondrano Ratsimbazavy Alain ho azy dia tsy mitondra vahaolana ao amin'ny fampandrosoana ny firenena izao firafitry ny gouvernement vao natsangana izao. Vola Ravoavy Sitsiry Rakotorsan Atrandy no mitatitra anao ny vaovao. Nilaza fa tsy afa-po tamin'ny fanovana ny mpikambana tao anatin'ny gouvernement Tsay Christian ny député Tima Vofity tao Antsimondrano Ratsimbazavy Alain nambaranty parlementaire ity fa ny firafitry ny gouvernement tsy dia tsy vahaolana angana ary tsy ahitana taratra ny fampivoarana ny firenena. Anisan'ny nitondran'ny fanamarihana manokana ny momba ny ministerany adi-tany sy ny fitsinjaram-pahefana izay tsy noe sorona ny mpitarika azy ary maneho ny asa ao anatin'ny gouvernement Atrandy. Ny fahitako manokana ny fanovana mpikambana ho nivon'ny gouvernement dia voalohany aloha tsy afa-po ny tenako antony dia tsotra misy ireo atao hoe tompon'andraikitra na ministra zany zay heveriny maro fa tokony hialy ao nivon'izany mpikambana ao nivon'ny gouvernement zany no mbola mipetraka eo amin'ny toerana ankehitriny. Anisan'ny nitarika olana lehibe amin'ny fomba fijeriny vahoaka maro anisa ny fitantanana ohatra ny ataony ministera ny adi-tany zay sady filohan'ny CCO amin'izao fotoana izao hitantsika fa maro tsy fahatomombanana amin'ny lafim-pitantanana na be resaka ny maro ohatra na mahakasika ny valo miliara na dia tany anivon'ny ministeran'ny fanabeazana kanefa dia ministry ny adi-tany no nanome an'ilay antsoina hoe sans objection an'izany fampiasana an'izany volo zany. Niditra indray ihany koa ny raha zay mampieritreritra ny maro amin'izao fotoana izao amin'ny fampitaovana ny CCO io izay ahitana facture amin'ny papana. Ireny zavatra reny zany no mahatonga ny vahoaka malagasy mikikika amin'izao fotoana izao hoe toa tsy mangarahara mihitsy ilay fitantanana eto amin'ny tany sy ny firenena ary mbola voasatonany reny fa inonay fa reny aloha no hita sy voamarina amin'izao fotoana izao fa mety mbola ahina ny isin'ny zavatra mbola tsy mazava hafa amin'ny lafim-pitantanana nyty firenena ity. Aokotsika vahoaka ho an'izay mahita an'izay tsy fahamarinana na tsy fahatomombanana izay dia aoka ny heviny satria ireny no ahafahana
manaitra ny tompona andraikitra zay tandrify mba ahafahan'ny firenentsika miroso amin'izany fampandrosoana ny firenena ho an'ny tompontsoa ny vahoaka izany. mikasika ny fanakatonana ny orinasa AAA dia nilaza ny député Ratsimbazafy Alain fa maneho baribary fa tsy manome lanja ny fanarenana toekarena ny fitondrana ao anatin'ny fanakatonana ny orinasa fananany filoha teo aloha Marc Ravalomanana izay sady lehibe ny vondry ny mpanohitra RMDM. Ny raha nalala ny fanenjehana ny tompon'ny orinasa AAA sy ny orinasa MBS amin'izao fotoan'izao izay sesilany ny fanakatonana na ihany koa filana antsozay amin'ireo orinasa ny filoha Marc Ravalomanana. Ny fahitako an'izay zavatra dia hita hoe tsy mijery intsony amin'ny fampandrosoana ara-toekarena amin'ity firenena ity ny mpitantana ankehitriny fa lasa fifanenjehana amin'ny olona tsy mitovy fijery ara-politika na ihany koa ny mpanohitra no ataon'ny fitondrana amin'izao fotoan'izao. Tsika nefa dia fantatra tsara fa latsaka katerena ny firenena ka ilaina dia ilaina ny fijerena n'izay fiarikarena ny malagasy zay dilaza ihany koa ny député Tima voafito ao Atsimon-drano fa ilaina ny fifanomezan-tanana amin'ny fitantanana ny firenena indrindra amin'izao vanim-potoana ny krizy izao ary tokony handray ny hevitra samihafa ny mpitondra mba ahafahany manatsara ny paikady hitondrana ny firenena tafalatsaka lalina anaty fahantrana ny vahoaka malagasy ary ny mpanohitra hoy ny député Ratsimbazafy Alain dia tsy mitsahatra mitondra ny hevitra anarenana ny firenena. Avao totosa momaly ny fampafantarana n'ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny gouvernement Tatsay Christian dia niroso tamin'ny filan-kevitry ny ministra ny ekipa vaovao. Nisy ny fanendrena tompona andraikitra ambony sy fanapa-kevitra samihafa izay noraisina atao anatiny izany filan-kevitry ny ministra izany. Anisan'izany moa ny fiantsoana fivoriana tsara-potoana ny Antenimira Rotonta. Vola Ravavy sy Tsiry Rakotoarsan. Ivory tsara-potoana manomboka amin'ny 20 aogositra 2024 ny Antenimera-pirenena sy ny Antenimera-ndoolona ny didim-panjakana fiantsoana fivoriana ny Antenimera Rotonta dia notapahana nandritry ny filan-kevitry ny ministra notarian'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary natao omaly teny amin'ny alapam-panjakana ny Avoloha. Voafaritra fa tsy mihoatra ny 12 andro ny fivoriana tsara-potoana ny Antenimera ary lahadinika amin'izany ny momba ny fametrahana ny commission mixte paritaire hoentina mandany ny tolo-dalàna laharana ohatraohatra ray bara 24 tamin'ny 20 febroary 2024 izay mikasika ny fantsina ny anjiny sasantsasany eo amin'ny lalàna laharana 20 bara oatra raiky amby 20 tamin'ny 20 aogositra raiky amby 20 mikasika ny fitsarana momba ny kolokolo izay natolotry ny député Idéal Son voafidy tao Ampaniandrefana. Noraisina tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra ihany koa ny didim-panjakana manitsy ny andiny vitsivitsy mamaritra ny redevance sy ny ristourne minière ary ny frais d'administration minière mba ho fampiarana ny didim-panjakana laharana 20 bara 17 tamin'ny 7 desambra 20 ho fampiarana ny lalàna laharana fa 7 bara 8 tamin'ny 7 aogositra 7 sy 9 mikasika ny code minier notapana ihany koa ny didim-panjakana mametraka ny comité de pilotage hoentina mandrindra ny politika hoenty manamboatra sy manatsara ny rafitra itsinjara-pahefana mitondra makany amin'ny fanandratana mirindra ny isam-paritra. Anisany notapahany filan-kevitry ny ministra omaly ihany koa ny didim-panjakana mametraka ny bonification d'ancienneté de port de garde ho ana manambonahitra izay amperinasy eo anivon'ny gendarmerie-pirenena ary ny didim-panjakana manova ny rafim-pitantanana eo anivon'ny ORTM izay ahafahany miasa tsara sy mifanaraka araka ny ma EPAS car areo tena arabola. Anisany koa ny fanendrena mpiasa-panjakana ambony ary fanafoanana didim-panjakana manendry mpiasa-panjakana ambony araka ny tolo-kevitry ny sekretera-panjakana ao amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena misahana ny gendarmerie-pirenena dia foana ny didim-panjakana laharana 20 bara 7 amin'ny 1 aprily 20 nanendry ny commande ny sekoly ny gendarmerie-pirenena. Foana ihany koa ny didim-panjakana laharana fa 10 bara 7 tamin'ny valojona 10 nanendry ny général ny Ofmata.
araka ny tatitry ny filakevitry ny ministra trany dia nomena fanalefa ketra ireo fitaovana toy ny concentrateur d'oxygène ny fitaovam-piarovana fampitaovana ny orinasa fary malagasy izay novidiny ny fanjakana malagasy ka tafiditra ao anatin'ny ady atao entina miady amin'ny fianaky ny covid-19 noraisiny fanjakana tanana ihany koa ny fandoavana ny ladoany mifandraika amin'ireo akanjo natolotry ny conglomérat coréen colonne group tamin'ny alalan'ny masovo coréanina miasa sy monina eto Madagasikara ho an'ny mponina manerana Madagasikara izay miaina ny vokatry ny covid-19 ka sahirana ara-pivelomana eo amin'ny fiatrehany izany. Vao totosa omaly ny fampahafantarana ny fanavozana ny mpikambana eo anivon'ny gouvernementa dia efa niroso tamin'ny famindrapa-efana Androany ny ministry ny fahasalamana teo aloha sy ny ministra vaovao nampafantatra ny laharam-pameany ny professora Rakotovao Jean-Louis vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Totosa tao anatin'ny Fralaina ny famindrapa-efana teo amin'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka teo aloha ny professeur Madamady sy ny ministra vaovao ny professora Rakotovao Jean-Louis ny ministra vaovao izay naneo tao anatin'ny lahateny ny fahavononana anatanteraka ny laharam-pameana no faritany filoham-pirenena ao anatin'izany ny fanatsarana ny fotodrafitrasa ara-pahasalamana. Anisan'ny ankinina amintsika dia ny anatsara sy anorona fotodrafitrasa maro manerana ny nosy tsy mijanona tanan-dehibe ihany zany fa makany amin'ny distrika ary mipaka hatrany amin'ireo commune sasatsasany zany asa manokana izany. Ny faharoa dia zao reny fotodrafitrasa reny dia tsy afaka andeha amin'izao fotsiny raha miresaka ara-pahasalamana izany fa tsy maintsy misy fampitaovana ao anatiny ao. Ho jerentsika ny fampitaovana mety amin'izany fotodrafitrasa marobe izay atsangana miaraka amin'ny ireo volohany repoblika sy andriamatoa premier ministre izay nanome afantasika tsara nanamafy miresaka amin'izany omaly. Ny ministra teo aloha ny professeur Madamady kosa dia nisaotra ireo mpiara-miombinantoka amin'ny Madagasikara tamin'ny fanohanana samihafa tamin'ny fiatrehana ny valanaretsina covid-19 ary nitsodrany ny ministra vaovao aefa be amin'ny asa izay ho tanterahany eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Hitatsika fa ady amin'ny valanaretina mitady fitaovana da tsy haitsika tsy hisaotra ireo mpiara-miombinanto partenaire technique et financier izay nanampy antsika amin'ity valanaretina covid-19. Andriamato ministre miarabanao amin'ny nanendrenanao ministère fahasalamam-bahoaka mankataka amin'Andriamanitra mba ho ela fanapahana anao ary mirary tsozananao ny tenako mba havita bebe kokoa ho tombontsoany ary hanompotsika reto vaoaka malagasitsika reto mamitsika tsy lida tamin'ndrazatsika. Ny famindrapa-efana teo amin'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka vaovao sy ny teo aloha dia notanterana Androany teny Ambohida ary natria ny tompona andraikitra samihafa eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Niroso tamin'ny lanonana famindrapa-efana ihany koa Androany ny ministra ny mponina teo aloha sy ny ministra vaovao Michel Mbavy Angelica nanome toky ny ministra voanandray ny toerany fa alohan'ny ezaka efa natomboka teo anivony ity ministera ity. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Nandray ny toerana maha-ministra ny mponina ny fiainana sosialy ary fampiroboroboana ny vehivavy Androany i Michel Mbavy Angelica ny volakandro teo no tanterahana teny Ambozatovo ny famindrapa-efana teo aminy sy ny ministra teo aloha na Armamy Irma. Tao anatin'ny gabariny ankoatra ny fanomezan-tsodrany ny ministra vaovao avita be amin'ny asa fampiroboroboana ny sosialy ny mponina dia nitanisa ireo zava-bita nandritry ny fitantanan'ny ministera ina Armamy Irma nampatsiahy izy fa anisan'ny dingana lehibe vita ny fahafahana nanamafy ny ady amin'ny herisetra ka nisaorany manokana ny vadin'ny filoham-pirenena Miarlajoelina izay anisany nanome tanana tao anatin'izany. Pipatsika izay nampiasaina zany dia mbola vo 1%. Ny ankamaroany zany dia mbola afaka hiasantsika mafy
dia ny fonctionnement koa toraka zany mbola vo 25% no miasa ny bâtiment administratif zay nampidirintsika tany amin'ny LFR zay aparitaka manerana ny district ny tratran'ny tetibolatsika aloha amin'ity taona ty dia 20 ny bâtiment ny personnes âgées zay fitsinjovantsika nireo zokiolona reo dia enina ihany koa no na totosaintsika amin'ity taona ity ny centre VBG moa entiko sangisangy foana fa sangisangy zaridaina satria tena mila ilofosatsika zany miady amin'ny herisetra ary marina etona moa zany fa dia maneho hatrany ny fankasitrana tamin'ny fiarah-miasa tamin'ny ramatoa première dame zay ambassadrice ny zany ady amin'ny herisetra izay ary tsy sasatra ihany koa ny misaotra ny namana parlement na tao amin'ny député zany na tao amin'ny sénat tamin'ny fampandaninana zany lalàna ady amin'ny herisetra izay ka dia misy centre anankidimy zany no totosaina amin'ity taona ity misy ihany koa ny centre d'écoute anankitelo tovitovy amin'ny asan'ny centre VBG ihany ny centre d'écoute dia misy trano ho an'ny olona marefo ho an'ny olona sahirana ihany koa no totosaintsika amin'ity taona ity 470 ny isany fa natao any amin'ny VP Tana ao amin'ny faritra Vakinankaratra district ny Antsirabe 2 zany misy an'izy io. Ny ministra vaovao Michel Bavy Angélica kosa dia naneho ny fahavononana noho ny asa efa vita ny ministra teo aloha ankoatra ny famindrampahefana teo amin'ny ministra vaovao sy ny ministra teo aloha dia nisy ihany koa ny fanolorana mari-pakasitrahana ho an'ireo mpiasa na efa be teo anivon'ny ministeran'ny mponina ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy. Miankina amin'ny hery fiarovany tsirairay fisehoan'ny COVID-19 ao ny ahitana soritra aretina ary ao ny tsy ahitana izany nefa efa afaka mamindra mety azony olona rehetra ny coronavirus ka tsy mahamenatra ho antsika manafa mitondra ny tsimikaretina misy soritra aretina na efa nifanerasera tamin'ny olona efa voamarina fa mitondra ny coronavirus dia mijanona ao an-trano manora olona mpilazaingina mpiasa amin'ny fahasalamana akaiky anao indrindra na ny mpanendana ara-pahasalamana na antsonina ny 113 na manatona avy hatrany tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra ho antsika manodidina ajanono ny fanelin-kliana sy ny fifanenjehana fa ndeha isika ifampitsinjo isorohana amin'ny valana aretina toy izao trano mifetsika manakana ny fianaky ny coronavirus Madagascar mandresy ny coronavirus. Guichetier, agent de caisse, votre travail exige de la concentration, de la rapidité et de l'efficacité. Batimax vous accompagne avec les matériels monétiques Secure Plus. Comptage de billets en toute confiance. Cerclage des liasses en quelques secondes. Un coffre à caisse pour sécuriser l'opération de la journée. Triple cerclage de briques en 22 secondes. Et sécurisation des paquets dans un coffre principal anti-feu, anti-cambriolage. Comptez, cerclez et sécurisez. Votre travail est allégé. Batimax, la qualité au meilleur prix. Marina moa fa totosa io arivo ihany koa ny famindrampahefana teo amin'ny ministra vaovao Tsikeliankina Ernest sy Saondra Malala Marie Michel Andaniny sy ny ministra ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa mpisolo-toerana Somako Elia Beatrice Akilany. Zay no makasika an'iny fa ivadika lafomavao hafa mihitsy kosa indray isika olona iray namony ainy 420 kosa ireo tranga vaovao ary 720 amin'zato ireo sitrana somatsara omaly ny ena fito kosa nisany ireo cas grave ka nanjary enina amin'ny fitopolo ireo ndray ny antotanisa mikasika ny fivoaran'ny valana retsy na COVID-19 zay no tanteriny professora Antavolotina Androany aro avetrany ny andindinity. Toy izao ary ireo ataontsika hoe indicateur vaovao indray tao anatin'ny 420 ora farany dia nisy olona vaovao 720 voatily indray mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Nisan'ireo sitrana somatsara kosa dia 720 amin'zato ny ena 400 zany ireo olona izay mbola mitondra ny tsimikaretina ao anatin'ny fitsaboana tanteraka ankehitriny satria moa nisy lavo ny valanaretina anankiray tao anatin'izay 420 ora farany izay ary ny forme grave kosa dia miena anankifito enina amin'ny fitopolo zany zao ny forme grave ny fitambaran'ireo olona lavo ny valanaretina COVID-19 teto Madagasikara hatramin'ny androany dia 770 amin'zato nisan'ireo olona mbola tsaboana
mitondra ny tsimokaretina dia 430 valonjato ary nisan'ireo le fasitrana somatsara kosa dia 100 sy 3 sy rayal ao anatin'ireo olona 24 rayal zany voatily ka nahitana karetina coronavirus. Ny farana androany ny etsika 3 andro fanehoana firaisan-kina nataondreo paramètre rehetra manerana ny nosy taoriny namonoany ny jiola ny mpiara-miasa amin'izy ireo tany miandro vazo manao antsova amin'ny fitondram-panjakana moa izy ireo mba hijerena kaiky ny fitandronany an'izy ireo manoloana ny herisetra izay manjaty amin'ireo paramètre ao anatin'ny fanatanterana ny asan'izy ireo. Tati-pavao avy amin'ny namana Marisaka Michel avy any Tomasina. Toy ireo paramètre rehetra manerana ny nosy dia anisany natotosa etsika firaisan-kina ihany koa ireo paramètre any amin'ny faritra Atsinanana. Miantso ny fitondram-panjakana izy ireo mba hijery akaiky ny fitandronany an'izy ireo ampanatontosana ny asany. Miara miombona amin'ny paramètre manerana ny nosy zay manateraka an'ity etsika ity. Izy ity moa zany dia tsy endrika politika fa etsika syndikala ary tsy fanasorana olona ampilasany fa entinay anehoana fa miara miombona alahelo amin'ireo namanay zay lavo zay teo am-perinasa no etraketaka zay nianjady tamin'ireo tamin'ny toeram-piasana ny tany ka toerinay paramediko manerana Madagasikara ireo herisetra rehetra na sy ny famonoana zay mianjady amin'ny namanay zay any miasany ambany ravikazo any na ihany koa za amin'ny tendrenivohitra. Manany arany herisetra avokoa moa ireo paramètre misy foana ny tranga mampiayara ho an'ny faritra Atsinanana manokana araka ny fanazavana. Ny sécurité moa zany ny eto zany dia misy ny insécurité fa tsy dia mitovy endrika le any amin'ny namanany amin'izay zone rouge misy dalo sy ny jiolany fa ny endrika eto zany dia misy zany noho ny menace na avy amin'ny ray avy amin'ny MNC inconnu ndray mety avy amin'ny lehibe dia misy koa eo amin'ny marary tsy eo amin'le mandray olona amin'ny alina anao koa amin'ny alina nefa tsy fantatra le izy le olona ho raisinao ahoana ny miaraka amin'le olona nefa tsisy mesure de sécurité amin'le piazza fa maintsy manao ny asany izy indraindray mety misy olona mamo misy olona tezitra zany dia miagressy le piazza na mivava io na miketrika na amina iratsanjy azy. Naritra 3 andro ity etsika firaisan-kina nataondreo paramètre manerana ny nosy ity ho fanoherana ny herisetra izay mahazo azy ireo tranga farany napietsika azy ireo moa ny famonoana ny lehibe ny CSB1 tany Beteva miandro vazo. Manambana ny tsy andray anjara amin'ny fanontana ny laza adina ho an'ny fanadinam-panjakana CEPE sy BEPC ireo mpiasa eo anivon'ny KNAPMAD noho ny tsy mbola nazahoany izy ireo ny karamany nandritra ny izay enim-bolana farany izay raha ny tety androm-panadinana nefa dia efa tomotra tokoa ny fanatontosana n'ireo fanadinam-panjakana samihafa ireo. Claudia Rasolson sy Mami Rasamueli. Ni taona 2024 dia ny KNAPMAD na ny Centre National de Production de Matériel Didactique no nanotany laza adina ho an'ny fanadinana CEPE sy BEPC ary ny saran'izay fanontana izay no tokony anefana ny karaman'izy ireo. Noho ny tsy mbola fisitrahan'izy ireo ny karama tato anatin'ny enim-bolana dia manambana ny tsy andray anjara amin'ny fanontanany laza adina amin'ny fanadinam-panjakana 24 ity izy ireo. Raha tsy voaloha tompoko ny karamany mandritry ny enim-bolana tsy andray anjara feno amin'ny fanontana fanadinana 24. Ny fanadinana CPS BPC 24 tompo mbola tsy manomboka hatreto, mbola tsy manomboka mihitsy ny fanontana hatramin'izao. Tsy fantako ny antony na tonga an'ilay noho ny ve zavatra ohatra zao sa hoe ahoana fa zavatra takina eto ny fandoavana 7 natao tato ny BPC sy CPE donc zany hamoahana reo karamany mpiasa reo zavatra takiny mikasika an'izay. Efa 10 andro maloha alohan'ny fanadinana nataony fanontana le sujet zany ny ato piscine eto androany tompoko dia mitaky ny karamanay mandritry ny enim-bolana. Ao anatin'izay karamanay agnatin'ny enim-bolana zay misy ny OSTI misy ny KNAPS nefa tsy voalohany norinasa KNAPMAD. Tao anatin'izay ny tsy fisiny OSTI zay tompoko misy mpiasa maty mihitsy ny tato aminay ka mangataka zahay amin'ny tompona andraikitra mahefa mba andohan'io karamanay mandritry ny enim-volana io. Manaraka izay takina tsy misy fepetra
andoavany karamanay mandritry ny enim-bolana faharoa aloavy ny hosty sy ny knaps mba ho tombotsy ny be sy ny maro ato anatin'ny orinasa fahatelo vokatra tsy ny fandaovana ny knaps sy hosty tompoko misy mpiasa maty tato amanay nohony tsy fisiny hosty misy 570 ireo mpiasan'ny knap madvokasika izao noho ny tsy mbola fisian'ny fiara fitateram-bahoaka sy ny tsy fananana vola andehanana fiarakaretsaka dia ampahany ihany no nanatanteraka ny hetsika fitakiana androany manao antsoavo amin'ny minisitry ny fanabeazam-pirenena vaovao izy ireo mba hijery akaiky ny momba azy ireo ankoatry ny antsoavo maro efa natao amin'ny filoha-pirenena. Nanatanteraka fitsiketsehana kosa ireo mpandraraha mpivarotra tsy amin'ny pavillon etsy amin'ny esplanady Analakely fotoana nafahan'izy ireo namoy ny fitakiny dia ny tsy fanekena ny tsindry azo lena sy ny fandravana ireo pavillon natsangana tetikasa izay kasainy ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo Tontosaina atoato nandroso sosikevitra ireo mpanao fitsiketsehana Alova Ramanatsour sy Mami Rasamueli. Nanatanteraka fetsiketsehana ireo mpandraraha-mpivarotra etsy amin'ny esplanady Analakely ary nitaky ny anatsarana ny tsindry azo lena sy ny fandravanana izay kasainy fiadidiany tanàna Antananarivo Tontosaina eo amin'io toeran'io. Na dia nahaton'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana aza ny fanatanterana ny tetikasan'ny commune dia tsy nanafina ny ahiahiny ireo mpivarotra nandroso sosikevitra izy ireo ahafahana mahita ny maromaritra iraisana. Aoka mba tsoravana ny tsena, aoka mba tsopitena mpivarotra satria ny mpivarotra tsy mpanao politika ary raha misy ny fandimpiasan'ny toerana izay efa dimby eo amin'ny tanàna fitantanana tanàna Antananarivo izay mpivarotra dia tsy mpanao politika fa mpivarotra foana ary zavatra tsara ho apetraka dia ny hoe ny fitantanana tanàna Antananarivo dia poste politika io rehefa tonga ny fotoana izay ataperan'izany dia tapitra tsy eo ihany koa ny fotoana fa izay mpivarotra eo foana mipetraka eo foana dia mangataka izay tompoko mandiniana lalina ny fomba ny fametrahana ny tsy amotehana ny mpivarotra satria ny azo adino fa mivarotra dia avokavoka iray mamelona ny tanàna Antananarivo eo amin'ny fikarakarana rehetra satria anisan'ny zavatra ngeza indrindra eo amin'ny famitiram-bola ho an'ny commune satria izay mpivarotra dia mandotika isan'andro ao ihany koa ny abonnement izay alain'ireo régisseur sy ireo percepteur isan'andro dia mangataka izay tompoko mba hisiny ny filaminana satria miteny eto ny tenako satria ny délégué ny mpivarotra dia natao hiaro ny zoan'ny mpivarotra ary natao anelanelana amin'ireo maratonga mpahefana izay voakasika izany mba hikatsaham-baolana eo amin'ny tanàna Antananarivo dia mangataka izay tompoko mba hisiny ny fampidinihana lalina mba azahoana mamerina ny tanàna Antananarivo ao amin'ny tena tanàna indrindra tanàna milamina. Tonga nampiseho firaisan-kina an'ireo mpandraraha-mpivarotra etsy amin'ny pavillon etsy amin'ny esplanady Analakely ireo mpivarotra avy amin'ny tsena hafa eto Antananarivo renivohitra mitaky fifampidinihana lalina amin'ny iroso amin'ny fanamboarana ny serana-tsamba ho Soanieran'ny Vongo kosa ny eo anivo ny faritra Analanjorofo nentina jery ny fandrosoan'ny asa ny gouvernoura ao an-toerana nisy ny toromarika maro samihafa izay nomendy ahafahana mampandroso izay asa fanamboarana izay. Tato-bavao Lova Ramanatsoa. Nidina anjery ny fotodrafitrasa fanorenana ny serana-tsamba ao Soanieran'ny Vongo ny gouverneur Analanjorofo ny docteur Andriamanantena Marcelin. Ity serana-tsamba ity izay asolo ny seranana matetika isehoana loza dia ilay eo amin'ny vavavinany miazo an'ny Sainte Marie. Jerena tokoa izay vita revêtement ataonareo dia raha vao avy orana kely fotsiny ohatra afaka ray volana dia verina décapité indray le izy zany. Dia ny rahana manokana mihitsy izay hoe mba jerevo akaiky gouverneur le lalana izay amboariny re entreprise reo Scorf avy any Tenerife makany Soanieran'ny Vongo mba ahafahantsika mirosindreo izy satria Scorf ihany no hanao an'le lalana folo paty Fenerivotsinanana tsy mara zany resako zany dia zay zavatra zany tonga zay tonga eto tsy matoky anareo ny fanjakana ary ny vahoaka koa tsy afapo amin'ny asa tao satria azadiny fa manao antonany asam-bahoakany ity Nisy ihany koa ny fijerenan'ny fotodrafitrasa fanorenana ny serana-tsamba ao Soanieran'ny Vongo. Ity seranana ity izay asolo ilay seranana matetika isehoana loza dia ilay eo amin'ny vavavinany miazo an'ny Sainte Marie. Efa volana maromaro zay no nanomboana ny asa teto tamin'ireo les entreprises
zay manao ny asa zany kanefa hitatsika izy am'izao fotoana zao fa niato ny asa tsy miroso tsy mandroso mihitsy zany fa avy tan'le asa nefa ataontsika hoe efa ho 5 volana mialohan'ny faran'ny taontsika zao de manoloana izay fahatapahany fitohizan'ny asa zay a de mariny vahoaka tia Asoniran'ny Vongo nitaraina aminay dia izay na tonga anay a miaraka ampiaramiasa rehetra zay eo moa ny lehibe district zay manao tatitra isan'andro ny amin'ny zavatra rehetra zay mitranga tia zay na tonga ny gouverneur zany sy ny mpiaramiasa amin'ny rehetra tonga ty am'izao fotoana zao mijery hoe inona marina moa no na antony na tonga ny fampajanonana ny asa fanaovana an'tia ity serana antsambo eto Soaniran'ny Vongo ity. Nitohy tao atapy-tanàna ny Fianoriva-Tsinanana ny fijeren'ny gouverneur ny momba ireo lalana fantatra nandritra zany fa hovitaina alohan'ny faran'ny taona 2024 ny fanamboarana ny lalana Sokofene sy ny lalana mampitohy ny EPP Sahavola Ampasipotaka. Fanomboana ihany zao fa ny distrika enina ao anatin'ny faritra Analanjorofo dia samy misitraka fanamboaran-dalana avokoa. Namarina ny fijidiana nataon'ny gouverneur ny famorina ireo be an-tanàna ao Analanjorofo. Hiditra eo amin'ny fitaterana aminao ireo vaovao tapatapany tsara ho fantatra ho an'ny androany indray isika ary ho avetrany. Avy any Antanambahoany Sorobe ary mipetraka etsy Anjanahary ilay mpanentaka sy nandratra vehivavy avy nakavola teny amin'ny dabany BFV teny Ambatobe Omaly. Novelesiny tamin'ny lefina moa lohan'ilay renim-pianakaviana izay niezaka namaly ihany koa nisekoseko sy ny antsiady tamin'ireo mpandalo izy tamin'izany. Tovolahy iray nandalo no niaro an'ilay vehivavy saingy voatsindrona antso teo ambanin'ny fony ihany koa ka bobara teo. Noentina teny amin'ny agera avetrany moa ity farany mpitondra moto iray namely tampoka an'ilay mpangalatra tamin'ny kasika ka izay no nalavo azy. Saika niaran'ny fitsaram-bahoaka teo moa izy raha tsy tonga aingana ny polisy pirenena. Raha toka efa nirodana ny ampahan'ilay tranobe iray etsy Tsaralalàna eo amin'ny toerana nisy ny tranombarotra roso vahiny tamin'ny 17 Jona lasa teo dia nitora-jofo indray teny an-toerana androany maraina. Araka nambaran'ireo nanatry maso dia nisy nirodana indray tamin'izany trano izany. Marina fa efa nazahoana autorisation de démolition moa io trano io noho izy ahina ho andratra olona sofa tamin'ity firodana ity dia tsy nisy naratra ary tsy nisy ihany koa ny ainana fohy. Rongony milanja 3 kilao miaraka amin'izay efa vita finosana notra dia ka tao amin'ny tokantrano iray tany Morafeno Antsiranana ny 17 Aogositra lasa teo tokony tamin'ny 10 ora maraina nandritra ny fisavanana ataon'ny zandary avy ao amin'ny peloton mobile numéro 30 Antsiranana. Araka ny fantatra dia amin'ny 2,000 ariary ny finosana iray amin'ireo rongony ireo. Fiara-miasa teo amin'ny olon-tsotra sy ny zandary no nazahoany izao vokatra izao. Nisy nilaza tamin'ireo mpitandro filaminana ny fisiny ity trafika ity tamin'ny alalan'izany angom-baovao izany no nafahan'ireo zandaly nangataka fahazon-dalana hisava-trano tany amin'ny fampanoavana ka nanatodisana an'izao hetsika izao. Tovolahy iray notrateka teo ampangalarana bajaja ny aliny alarobia teo tany amin'ny fokotany Skama any Antsiranana. Amponina manodidina no ny antso polisy raha natsikaritra fihetsika hafahafa nataon'ity tovolahy ity ka dia nidiny fotony avy hatrany ireo mpitandro filaminana. Araka fantatra dia voavin'ny gatra tao amin'ny fonjana Antsiranana ity jiolahy ity nakatra fampanoavana omaly izy ka niverina no tazomina vonjamaika any Amponja indray. Fiomanana amin'ny fivoana amin'ny fioboana ametraka lampina sy pakady vaovao ny polisy pirenena hiatrehana ny fandaminana ny fifamoivoizana eto an-drenivohitra. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Na dia mbola tsy mivoaka tanteraka amin'ny fiboana aza ny eto Analamanga dia tsikaritra fa efa mitoana sady ny famoivoizana eto an-drenivohitra. Na dia mbola tsy miasa aza ireo fiara-panao fitateram-bahoaka na ny taxi be. Mitombo isa ireo mpandeha tongotra indrindra ny ety afovoan'ny tanàna mangany fotsiny mpivarotra mameno ny sisin-dalana. Hiatrehana izany ary dia nandrafitra paikady ireo lehibe ana komisaria eto an-drenivohitra izay tarihiny tale jeneraly ny polisy pirenena.
ho toizana ireo ny asan'ny polisy hita fa misy fiatraikany amin'ny vahoaka ary hovaina kosa ny fomba fihetsika tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy araka izany ny fandaminana vaovao apetraky ny polisy pirenena ho tombontsoan'ny be sy ny maro ka ny tanjona dia ny famerenana indray ny fiainana andavanandro ny olo-pirenena lavitry ny korotana sy ny kaboraraka. Eto dia manao antsoavo sy manentana ny mpandeha tongotra ny mpitanany filaminana ny mba anajan'ny rehetra ireny toerana voatokana iampitahana ireny tsy hirotsaka anaty arabe rehefa mandeha tongotra fa tokony hoany ambony trottoir hatrany. Iverina eo amin'ny alafin'ny fahasalamana kosa isika miatsara ny antotanisa momba ny marary ny Covid-19 izay tsaboana ao amin'ny CHU Joseph Raseta Befilatanana miavitsy ny marary mitondra fanazavana ny professeur Talé ity hôpital ity. Raha ny zavatra misy eto amin'ny hôpital Befilatanana mikasika ny marary voan'ny Covid zany dia azo lazaina fa atao anatin'ny herinandro vitsivitsy. Dia ohatrany hitany amin'ny hainao manjery eny any hoe midina le marary ety amin'ny hôpital zao. Dia raha nisy fotoana tena feno be zahay amin'izao fotoana eo amin'ny 100 ny fandrina izay natokana ho an'ny olona voan'ny Covid no misy amin'izao fotoana fa mbola misy marary vitsivitsy ihany koa nefa tonga isan'andro. Raha amin'izao fotoana aloha dia azo lazaina fa efa mba hoe lamindamina daholo ny zavatra rehetra satria fa 5 volana eo izay tsika no miaina niaraka tamin'ity valimavety ity dia efa voavaha daholo ihany ny olona amin'ny ankapobeny ny zatra tsara ny piasa mamy efa hoe vizapitao vizabizaka kely fotsiny fa ny zavatra rehetra efa milamina ny oxygène amin'ny ankapobeny tsy misy olana fa ampy tsara sy ny fitaovana andefasana an'izany. Momba ny CHU Joseph Raseta Befilatanana iandy dia fitaovana maromaro no natolotry ny Association des anciens boursiers de l'Australie à Madagascar anany A3 Mada ho any ity hôpital ity afaka omaly entina indrindra hiadina amin'ny Covid-19 ny andinjiny avetrany. Notolorany fikambanana A3 Mada fitaovana medikaly enti miady amin'ny Covid-19 ny CHU Joseph Raseta Befilatanana afaka omaly ahitana masque avec visière misy 10 paquet amin'ny 12, gants full boîte amin'ny 100, sur chaussures sy sur blouse misy 20 avy ary chauffeur 100 litatra mandeha amin'ny herinaratra. Ho an'ny mpanolotra ny fikambanana A3 Mada dia fandraisana anjara amin'ny ady ombonana ankehitriny hanonanosika azy ireo nanao zao fihetsika izao. Tsy afaka izahay hoe nijery fotsiny ny fahasahiranana mandalo eto amin'ny firenena moa zany dia tsy inona fa dia ny coronavirus ka nanantony izahay ireo toeram-pitsaboana hoe iza no azo antonona, iza no azo hifanampiana ka nanontany izahay tato amin'ny hôpital Befilatanana satria efa hita sy heno matetika eny amin'ny hainao manjery ny eny Anosiala ireo hôpitaly maro hafa samihafa fa tsy dia voaresaka matetika ny atao Befilatanana ka hoy izahay hoe aleo ny sasany koa mba omena fanampiana dia izay voatsirambiny tanana moa zany niarahanay amin'ireo mpiara-miombina antoka aminay no nanomezanay nanoloranay chauffe-eau satria izay moa ny fangatahana avy tamin'izareo chauffe-eau dia kojakoja vitsivitsy maromaro miaraka amin'izay ary ireo fitaovana EPI maromaro nanampiana ireo mpitsabo ato amin'ny hôpitaly Befilatanana. Ankoatr'izay dia nampafantatra ny A3 Mada fa misy ary misokatra ny vatsim-pianarana makany Australie na Australia Awards momba ny resaka fisaboana ary hita amin'ny internet izany ary dokotera malagasy no isan'ny mpikarakara an'izany. Nandray ny fitaovana tao amin'ny salle de conférence ao amin'ny ity hôpital ity moa ny Talé ny professeur Randrimamy Jean de Dieu notrony ireo mpiara-miasa aminy ka nakasitraka indrindra izao fanampiana izao ary miandrandra ny itoizany siara-miasa ny A3 Mada dia fikambanandreo malagasy nandrato fianarana tany Australie misehatra indrindra amin'ny lafiny ara-sosialy sy tontolo iainana efa maro ny hetsika nataon'ny fikambanana izay ahitana mpikambana eo amin'ny 90 eo. Mitoy ihany koa ny fanohanana ny mpiasan'ny Airtel ny fanjakana amin'izao ady amin'ny coronavirus izao tamin'izany indrindra ary ny maraina teo dia tonga nanolotra fanampiana ra-pitaovana ho an'ny sampana vonjy aina etsy amin'ny Agera ny mpiasan'ny Airtel. Norbert Rakotomalala.
efa nahazatra ireo mpiasan'ny Airtel hatramin'izay ny fanaovana tsy fapaika entina anaovana asa sosialy isan'ny manana didy-goavana amin'ny fitsabonany marary ny mpitsabo ka ho fiarovana azy ireo dia nanolotra fanampiana ho an'ny sampana vonjy-aina na ny urgence eto amin'ny ACRA sy bevelantanana ny mpiasan'ny Airtel tonga nanolotra izany tamin'ny fomba ofisialy tetsy amin'ny ACRA ny solotena ny mpiasan'ny Airtel izay notarihan'ny tare général Ety Kapoko. Ho anay androany zany dia nanolotra don indray izahay ho an'ny hôpitaly eto amin'ny Joseph Vangedranavalina dia eto amin'ny hôpitaly Bevelantanana. Ny don izay atao androany dia tsy avy amin'ny anaran'ny Airtel fa avy amin'ny fiasan'ny société Airtel Madagasikara. Ohatran'izay nataonay tany amin'ny CCO volana vitsy lasa izay dia tohizanay ilay izy androany efa nafanateny izay tamin'izay fotoana izay fa tsy hijanona teo dia tohizanay androany indray ilay izy ety amin'ny hôpitaly. Vitamine C 2 isa, masaka 3 isa, gel hydroalcoolique 10 tavoahangy sy solution hydroalcoolique 10 tavoahangy ary visiera fiarovana ny tare 10 isa no fanampiana nomeny ny mpiasan'ny Airtel ho an'ny hôpitaly Bevelantanana sy hôpitaly ACRA. dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no netiko indraina nakatona ny fotoanany fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mametraka ny velomamandra-pitafa indray.